Ampiravoravoana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny tenin'Andriamanitra, handray ny hafatra tsara izany koa izay hitondran'Andriamanitra antsika araka ny teniny amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana ary ny famindram-po avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 18 jona 2025, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry sy anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao, avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy ny minono no nanorenanao hery noho ny mpandrafy anao, mba hampanginina anao ny fahavalo sy izay ta-hamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny rantsan-tananao, sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no amangianao azy? F'efa nataonao ambany kely noho Andriamanitra izy, ary efa nosatroanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy. Ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tongony, dia ny ondry aman'osy, ny omby rehetra, ary ny bibidia koa, mbamin'ny voro-manidina sy ny hazandrano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan'ny ranomasina. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mandamina ny zavatra rehetra Ianao ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza hanome voninahitra ny anaranao masina izay Tompo ô. Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa manoloana izany fahamasinanao izany fa tsy tanteraka izay. Koa manatona ao am-panetren-tena. Vonoy ny fahadisoanay. Sasao madio izay mba voakeloka. Famonjena nentin'i Jesoa teo amin'ny hazo fijaliana ho anay izany. Tompo ô, hamaky sy heno mofon'aina ary izay, dia tarihan'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao, fa Andriamanitra manam-pahefana ary Ianao irery ihany izany. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina, dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo 12. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ary ny tany dia tsy misy endrika sady foana, ary haizina ny tambony lalina, ary ny Fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia mazava! Dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ary Andriamanitra nanao mazava hoe andro, ary maizina nataony hoe alina. Dia nisy hariva, ary nisy maraina. Andro voalohany izany. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia habakabaka eo anelanelan'ny rano, ary aoka hampisaraka ny rano amin'ny rano Izy. Ary Andriamanitra nanao ny habakabaka ka nampisaraka ny rano ambanin'ny habakabaka tamin'ny rano ambonin'ny habakabaka, dia nisy izany. Ary Andriamanitra nanao ny habakabaka hoe lanitra, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro faharoa izany. Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka hiangona ny rano eny ambany lanitra ho eo amin'ny fitoerana iray, ary aoka hiseho ny maina, dia nisy izany. Ary Andriamanitra nanao ny maina hoe tany, ary ny rano tafangona nataony hoe ranomasina, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka ny tany haniry ahitra sy hanana mamoa ary hazo fihinam-boa izay mamoa sady araka ny karazany avy, ka manam-boa ao aminy eny ambonin'ny tany, dia nisy izany. Ary ny tany naniry ahitra sy anana mamoa, samy araka ny karazany avy, ary hazo mamoa izay manam-boa ao aminy, samy araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia nisy hariva ary nisy maraina, andro fahatelo izany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Amin'izany faran'isa izany tenin'Andriamanitra izany indray. Mofonaina ho antsika anio an, vakina tamintsika teo ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny 13. Milaza ny tantaran'ny faharian'Andriamanitra tamin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro fahatelo. Izay maneho fa ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra dia mampisy ny tsy misy. Izany ry havana. Mampisy ny tsy misy ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra. Voalaza amin'izao soratra masina izao fa Andriamanitra no Mpahary. Izany hoe zavatra mbola tsy misy avokoa no foroniny. Ary niainga tamin'ny tsy misy izy satria na ny tany sy ny lanitra aza dia izy namorona azy. Hitantsika ny andininy voalohany izany. Miverimberina ihany koa ny teny hoe Misia sy ny hoe aoka. Ireo teny nampiasain'Andriamanitra ireo dia teny mibaiko, feno hery sy fahefana, ka izay tononiny aorianan'ireo dia tanteraka avokoa araka izay nanambarany azy. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra Mpahary no namorona izao rehetra izao ho tonga nisy. Koa ifikiro ny tenin'ny Tompo fa marina mandrakizay, ary tsy mety levona ka mitondra fahariana vaovao eo amin'ny fiainantsika indray, indrindra isika izay mino Azy. Ny hery sy fahefan'Andriamanitra dia izao koa, mikendry amin'ny fahatsarana. Izany koa ry havana, mikendry amin'ny fahatsarana. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Fehezanteny miendrika fiverenana izany raha oharina amin'ny hira. Rehefa avy miteny Andriamanitra ary miaraka amin'ny asa avy hatrany izany, dia io fehezanteny io hatrany no fahitany izay nohariny rehetra. Tsara Andriamanitra ary tsara ihany koa ny teniny. Vokany, tsara ny asany. Ny asan'Andriamanitra, araka izany, dia mihevitra sy manao izay tsara eo amin'izao tontolo izao. Ry havana malala, izay rehetra ambaran'Andriamanitra ka tanterahany, na mety na tsy mety amin'ny fijery maha olombelona, dia tsarovy fa mikatsaka sy mikendry izay mahasoa antsika mandrakariva izany. Raiso am-pinoana ry havana izany tenina izany mba hahazoana tokoa mandinika ny fiainanao sy ny zava-misy mba ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny faharian'Andriamanitra ka nanehoany ny fahefany, mampisy ny tsy misy ary mikendry amin'ny fahatsarana mandrakariva. Misaotra Tompo fa hery lehibe ho anay ny tsy finoana ho anay izany ary dia mivavaka aminao izahay. Hanasitrana ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, tohano Tompo ny asa fitsaboana. Ampirezinao ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo sy kola sy sahirana, tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano ary ny fikasanay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiandrinay koa ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ary avy nanitso-drano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika Mpiandry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny fanekena mandrakizay. Izy anie hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony, ka hiasa anareo izay ankasitrahany eo imasony, amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina.